SF Radio. Ankazoparana. Tantara mitohy ny soratan-dRavakiniaina Randrianarivony, hovelomin'ny tapa-pirohana, Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Niravo, i Vondratiana Rajoelisoa, Louise Ravelosoa. Nandray feo, Ninitina Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, tapa-pirohana. Anio no andro voalohany. Rahoviana izany ianao ry Dada nanatitra any Ambohimangakely? Any amin-dry Nenitoa Meva? Amin'ny sabotsy izao ka! Sabotsy maraina be tsika mianaka miainga avy aty Soavinandriana dia ny atoandro aho izany miverina mody rehefa avy manatitra anao. Efa tsara pirina daholo tokoa ve izany aloha ny entanao ity ry Mihaja? Ie, efa voalamiko tsara anaty sakaosy daholo ka! Mandray fotsiny aho sisa rehefa handeha tsika sy Dada amin'ny sabotsy. Hay e! Tsara kosa izany ka! Dia tsarovy tsara anaka fa fianarana no hiakaranao any an-drenivohitra any ka fadio ny manita-tsaina hanao zavatra hafa ankoatra ny fianarana a! Eny ry Dada a! Efa lehibe ianao izao ka tandremo lahy ny fitondran-tena ry Mihaja a! Azonao tsara angamba ny tiako tenenina fa tsy mila azavaina be a! Humm, azoko tsara ry Dada a! Tsy hanao zava-poana ny anatrao aho na oviana na oviana. Aza matahotra ianao. Matoky ny fahendrenao aho ry Mihaja a! Aza ny hadalan'ny tanora hafa any an-drenivohitra any no alain-tahaka fa ataovy filamatra amin'ny maha zazavavy tsara taiza sy votom-pananarana anao. Mitafy fahendrena fa tsy mahamenatra akory izany e! Reketo an-tsaina foana fa olom-banona ianao ary mahay miaina sy tsara taiza ihany koa. Azonao izany e? Ie, voaray re izany ry dada malala ô! Ho hendry tsara rehefa tonga any amin-dry nenitoa Meva any fa aza manahy dada. Fa maninona ary maman raha itedavana hevitra hafa mihaja rehefa tonga eo fa za kosa aloha tsy asainao hifampizara efitrano aminy ato a! Ahoana no ahaizako hiara-hiaina amin'i kala mitaveravera iny ato? Sady amin'izay olona tsy miresaka mihitsy. Tsy ho maimbo fofom-bava ato ny tranoko. Aza mimenomenona re ry voary fa efa izay aloha ny fandaminana a! Tsy hitako anie izay olana ao e! Samy hanana ny fandriana ao ianao sy Mihaja fa tsy hoe iray fandriana akory. Ny kômôdy fasiana lamba samy hanana ny azy. Ny efitrano ihany no itambaranareo dia izay. Trano malalaka be io, tsy zaranao aza ve misy namana e? Ataoko inona koa zaza tsy ampy taona e? Zazavavy 17 taona ve no ataonao ho namako ato ry maman? Aa tsy mila an'iny tambanivohibavy iny aho. Efa zatra irery eto an'efitranoko aho ka tsy te hahita olon-kafa mitsofotsofoka ato izany intsony. Ampatorio any an-dakozia any aza rehefa tonga eo fa aza ampidirina ato amiko ato ka! Aleo ny efitranoko ho irery fa tsy hitambarako aman'olona. Aza miadaladala ianao ry voary fa zanak'anadahiko anie mihaja koa ampatoriana any an-dakozia ahoana? Mba asaino ihany ny vava avoaka fa aza dia miteniteny foana toy izany. Ka tsy tia an'iny tambanivohibavy avy any Soavinandriana Itasy iny ary maman a! Mahamenatra ahy raha misy namako tonga ato. Reny ve rangaha mba cousine? Amin'izay dimy taona be izao farafahakeliny no hijanonany ato amintsika ato? Aa tena tsy maharitra an'izany aho ka! Aza be doika ry voary fa ekeo aloha ny fandaminana fa aiza ary iny zanak'olona iny no hivantana? Ka tokony manofa trano azy ny ray fa tsy izaho no sahiranako! Zazavavy kely iny kosa ve mihaja ry voary dia hipetra-drery aty an-drenivohitra aty a? Inona mba zava-pantatr'iny zaza iny aty an-drenivohitra aty? Mba misia saina ianao fa aza ratsy loha toy io e! Tsy hitsangatsangana akory ny ataonay aty fa hianatra. Raha mba ianao no ataon'ny havanao toy izany dia zakanao? Tsia. Dia misaotra indrindra re ry Meva namela an'ity zanako tokana kely ity hipetraka aty aminareo fa manana anabavy tokoa manana anao a! Zava-dehibe amiko loatra ny nanekenareo mianaka an'i Mihaja hitoetra ato amin'ity tokantranonareo ity. Efa niasa mihitsy mantsy ny saiko hoe tsy maintsy hipetra-drery ilay zanako raha sanatria tsy nanaiky nandray azy nareo. Aiza kosa re ry Laza, zanak'anadahiko ve dia ho laviko ny handray azy a! Sanatria kosa izany e! Zaranay aza misy namana hanala fahanginana anay. Za sy voary irery foana koa nge no ato an-trano ato e! Tena fifaliana ho anay akia ry Mihaja ny mandray an-dry ato an-tokantranonay a! Misaotra ry nenitoa. Aza mihafahafa fa ataovy toy ny any aminareo ihany ny aty aminay e! Fianakaviana iray ihany isika ka tsy misy antony tokony hampihafahafa an-dry aminay mianaka. Azon-dry izany? Eny tompoko. Mahasosotra ahy mihitsy mijery an'ikala vavy ity. Isaky miteny ny vavany dia tsy maintsy manaikitra ho foana. Aza mba tahaka ny inona loatra ny tsiron'iny hohany iny. Ny paoziny amin'io ohatran'ireny avy nandroaka omby ireny. Io ve tsy nitondra kongona avy any amin'izay misy azy any. Marikoriko tsy. Ah, io ry Voary a! Atero any amin'ny efitrano fatorianareo roa vavy any ny haja dia atoroy azy ny fandriany sy ny commode tokony hasiany ny entany a! Koa raha tsy mpiasa kely aho koa hitondra an'io any. Oadray! Fa ho aiza ity ianao fa tsy ny asaiko ataonao no atao ry Voary a! Eto any an'efitra fatorianareo roa vavy hoa mihaja ampirina ny entany. Mbola maika handeha hiantsena any Behoririka ary maman fa tsy manam-potoana ny amin'izany a! Efa miandry ao ivelany ao izay ny namako hiaraka amiko any. Atoroy azy ny misy ny efitranoko fa angaha tsy hitanareo e! Andray! Izay fa lasa aho e! Za koa angamba handeha amin'izay ry zareo a! Mbola maro koa mantsy ny adidy miandry any an-tanàna ka sao tratra hariva aty Ambohimangakely aty aho. Nefa mbola aiza ity Soavinandrianako? Andray, andeha sahady ve Dada? Eny tokoa, tsy aleo ve misakafo atoandro aloha vao mandeha ianao ry Laza? Ny vary anie efa ho masaka e! Hum, aleo re handeha ranabavy fa mbola lavitra ny lalako e! Sao mikarenjy ao fotsiny ny akoho amam-borona raha taraiky aty aho ko. Aleo re ny naman'ny ao aoriana e! Zay ry Mihaja a! Endrey tsara izany zanako izany dia tandremo manata-bava nenitoa aty a! Endrey ry Dada a! Fa malahelo an'i Dada sahady aza amiko. Zay indray Mihaja! Manana finday afaka hifampiantsoana tsika ka antsoy aho rehefa manimanina ahy ianao e! Ee, ary aza manjombonjombona toy io moa fa manjary malahelo koa nge aho. Raha misy ilanao ahy dia io nenitoa Meva afaka hanampy anao. Izy no solon-dray aman-dreninao aty e. Zany an! Zay fa mandra-pihaona izany zanako izany e! Dia veloma ry Meva a! Soava miverina ry Laza a! Aza manahy ianao fa ataoko tsara ambina ny zanakao e! Matoky anao aho ranabavy a! Tsy mampahita tory mihitsy koa ity jiro be an-kala ratsy ity. Efa firy alina mbola arehitra ihany io jiro io nefa ny olona efa te hatory. Mba vonoy amin'izay akia io jiro io ry Mihaja fa tsy ahitana tory a! Efa amin'ny sivy alina ve rangaha mbola tsy matory ihany nareo fa asa foana izay atao eo ambonin'io latabatra io. Hamita an'ity devoir-ko ity vetivety kia ary voary dia vonoiko lava. Aa aa tena pio io izao dia izao fa mankarary maso ka! Tsy mba mitsinjo olona matory mihitsy ndry. Ka aterina rahampitso maraina anie akia ity devoir-ko ity dia tsy maintsy vitaina izao e! Tsy raharahako ry kala na ilaina rahampitso fa aza korontanina ny torimasoko a! Pio jiro io dia any an-dakozia any vitaina ny devoir-ndry. Eny ary e! Miala tsiny kia raha nanelingelina ny torimason-dry a! Ary hidio tsara io varavarana io rehefa mivoaka any ndry. Dia mitsaitsaika koa rehefa miverina avy any fa tsy higodogodona hanaitra ahy eo indray a! Eny kia! Mba manam-bava koa ity foire ity ka! Sahala an'ireny fako ireny ve rangahy ny anaovany ahy? Izany izy raha mifidy vava avoaka mihitsy fa mitratrevadreva fotsiny. Ataoko ahoana fa tsy maintsy miaritra rehefa te ho tafita e! Mivalala hono tsy azo raha tsy andrian'ilika. SF Radio. Mba omeo izay akanjo tsy hanaovanao any intsony akia Mihaja ry Voary fa dia ireny lamba voavasobasoka ireny foana anie no hanaovany mandeha mianatra e! Aiza ka samy ato an-trano ato ihany dia ianao mipololotra amin'ny hajejona nefa i Mihaja akanjo roa no ifampisoloana ao anatin'ny herinandro. Fa lasa mpiantoka ny akanjo itafian'ny kala tambanivohitra iny koa izany za amin'izao? Hum. Maninona anefa raha tonga dia tenenina mihitsy hoe aleo hifandimbiasanay mirahavavy ny akanjoko rehetra e! Fa inona mihitsy no mahazo an'i Voary ity e? Fiangaviana tsotra anie no nataoko anao fa tsy fanerena e! Sarotra be aminao mihitsy angaha ny miara-monina amin'ny cousine-nao iny ka! Ie ie, sarotra be mihitsy. Mahatsiravina ahy na ny mahita ny tavany aza ry maman a! Tsy tiako, tena tsy tiako. Rahavavinao anie iny ry Voary. Aa tsy manana rahavavy an'iny aho ry maman a! Vavy tokana aho fa tsy manan-drahavavy izany. Aleoko lavitra mahita ny akanjoko atao vorodamba anasana trano toy izay omena an'i-kala tambahoaka iny. Mijanona koa ianao rehefa tsy hanome e! Ty tena mahatsiravina an! Reo akia ry Mihaja misy akanjo vitsivitsy novidiako an-dry teny Andravoahangy androany a! Aza manao an'ireny akanjo vasoka be ireny intsony re rehefa mandeha mianatra a! Manomboka izao fa ireto vao novidiako ireto hanaovana. Oay! Misaotra indrindra ry Nenitoa fa tena nisahirana ianao a! Tena nandany vola aman-karena ianao nividy an'ireto fitafiana iray harona be ireto ho ahy. Eii, aiza koa ny dia hoe nandany vola aman-karena ry Mihaja a! Izay takatry ny vola sy tsotsotra ihany. Metimety amin'ireny ny vidiako tany an-tsena tany. Mbola mila sasana ireny fa tsy avy hatrany dia anaovana a! Eny re ry Nenitoa a! Dia mbola mamerina ny fisaorana fa tena faly be aho. Tsy misy isaorana ho ahy. Tovovavy ny tena ka mila kajiana ny endrika ivelany ry Mihaja a! Tsy midika akory izany hoe manaova paozy maka fanahy lehilahy na hanapy isan'ireny vehivavy janga tsy mahafehy tena ireny. Azon-dry ve izany e? Ee, azoko tsara ka. Fa hono tokoa ary Nenitoa? Ahoana izay anaka? Sao mba misy crédit kely ny finday anao mba iantsoako an'i dada? Tena te hiresaka mafy aminy aho mantsy nefa ny telephone-ko tsy misy crédit. Ahay, io ny findaiko dia ampiasao fa tsy olana izany e! Tena marina? Eny ho'a. Misaotra ry nenitoa a! Allô? Allô dada? Mihaja ihany ity ry dada a! Telefaonina nenitoa Mevy ity iantsoako anao ity. Ee, manao ahoana ny zanako? Salama tsara aho dada, fa ianao no manao ahoana? Ny omaly tsy miova re anaka, ny toetr'andro no somary mivadibadika dia maka anah avy aty indraindray e! Fa tsy maninona akory fa aza manahy ianao. Mandeha tsara ny fianarana any Ankatso any e? Eny ry Dada a! Tamin'ny voalohany fotsiny aho no somary sahirana kely fa efa maharaka lesona tsara aho izao ka! Hay! Tsara kosa izany ka! Ary manao ahoana ny fiaraha-moninareo telovavy mianaka ao Ambohimangakely ao? Milamina tsara? Milamina tsara ka! Nividianan'i Nenitoa Meva akanjo be dia be anie aho ry Dada androany e! Izany ve anaka? Ie, karazany be dia be mihitsy izy atoko. Misy lobaka, akanjo ba, raoby, t-shirt, dia dia misy pataloha jean koa ato. Izany an! Mahafinaritra izany ry Mihaja a! Dia ataovy tonga ao amin'ny antohanao ao ny fisaorako noho izany fanomezana be dia be nomeny anao izany e! Misaotra indrindra hono hoe hoy Dada. Eyoo! Zay aloha fa tapahako amin'izay ity sao lany ity crédit an'Entoa ity a! Eny ary anako ô! Mandra-piresaka Dada a! Endre tsara izany zanako izany a! Dia mianara tsara. Ody e! Ody ô! Aiza e olona ô! Voary ah! Voary ah! Voay fa setra ihany ity e! Ody e! Ory, misy olona mandondona ivelany ao izany nefa toa tsy maheno mihitsy voary sy nentomena. Ody ô! Aiza e olona ô! Ody e! Za anefa ity tsy afaka hamoha varavarana akory fa misasa ato amin'ny douche. Sady ny voloko mbola mihosotra savony be. Ody ry voary a! Voay fa setra ihany ity e! Aa ka! Mafy be koa anie ny radio andry voary ao ambony ao ka aiza ny haheno izay mandondona aty ambany aty. Ô ry voary a! Voay rangaha le bandy a! Hum! Any ireo izao olona izao marina ka! Aleoko banina ny voloko dia kanjo aho e! Aleo voaina mihitsy izao olona izao. Ho lasa io ihany izao vahiny izao. Hum! Aiza moa ilay peignoir-ko teo? Ody ry voary a! Ody ô! Ho avy ô! Fa maninona no dia andrasana ela be vao vohana trano le olona ry voary a! Efa teneniko foana ianao amin'io radio mafy be io! Zao ny olona miahaka adiny firy tato ivelany tato fotsiny. Moramora ramose fa atosiko miaraka amin'ny varavarana anie aho e! Oay! Azafady, azafady akia! Soa fa voatazoko ndry fa raha tsy izany nianjera teo. Tena azafady akia fa noheveriko fa i Voary ndry a. Tena miala tsiny e. Tsy misy tsiny ka, ny akanjonao aza lena ny voloko. Eii, tsy maninona io e. Zavatra lena kely fotsiny. Setra aloha no anarako e. Sakaizan'i Voary aho. Hay, faly mahafantatra anao. Mandrosoa dia mipetrapetraha ao amin'ny salon fa hiantso an'i Voary any ambony vetivety aho. Oay e! Hatsaran'izay tovovavy re izao e! Saika nihitsana mihitsy marina ny foko vao nifanojo ny masonay. Tena sambako teo amin'ny fiainako aho no nahita zazavavy tsara tarehy be toy iny. Masiaka fijery nefa misintona toy ny andriam-by ny masony. Any indray marina, mitsangantsangana mihitsy izany volon-tanako izany. Azafady ilay chérie fa variana tao an'efitranoko aho dia tsy naheno anao nandondona. Aa? Odry, fa inona koa ity mahataitra an'i Setra e? Aa, tsy, tsy, tsy maninona ka, tena tsy maninona aho. Hay, ohatran'ny hafahafa mantsy ianao ko. Mihaja izany namoha anao teo? Iza ity Mihaja moa? Ilay tovovavy nanao peignoir menamena teo fa iza indray e? Hay! Hay Mihaja ny anaran'iny zazavavy iny e! Ie! Zanak'anadahy maman iny. Sipa avy any Soavinandriana Itasy any re a! Manao agro eny Ankatso izy dia ato aminay no mipetraka. Iray kilasy izany nareo mirahavavy e? Iray kilasy ahoana koa ry Setra fa iray département fotsiny izay a! Olona vao hiditra première année ve dia ampitovianao amiko efa hivoaka ingénieur? Vao vita bac teo iny dia nampiakarin'i dadany nianatra aty amin'ny ville. Izay no hivataniny aty an-drenivohitra aty. Izany an? Ie. Ary ohatran'ny hoe mbola kely no fahitako azy an! Iny ve tsy zandrin-dry lavitra be? Zandriko valo taona iny e! Mbola tsy ampy taona raha izay no tianao ho fantatra. Hum! Sao dia andramana adaladalaina eo indray a! Ny an-dry koa izany! Aza mba ratsiratsy saina amiko toy izany hoa fa mahasosotra. Hum! Tss! Ko raha tsy vao androany no nahafantarako ny toetranao ko! Ary naninona koa izao ity lobakao ity no toa lena be? Lena ny volon'le cousine nareo teo io e! Lena ny volon'i Mihaja ahoana koa e! Fa naninona tato nareo? Aa! Tsy nanao n'inon'inona izay fa saika nianjera izy raha namotra any dia tsy maintsy nihazona azy aho e! Izay no nahalena ny lobako teo. Ka tsy ity ve le lobaka novidiako lafo be tamin'ny anniversaire-nao? Ie! Dia maninona? Ka io ve ho afaka tsony? Aa, lena fotsiny anie io ry voary fa tsy tasy akory e! Angaha zavatra maloto no nipetaka teo raha tsy volo avy nosasana? Azon'ny andro io dia maina fa tsy izany indray dia hiadivana aman'olona eo. Tsy miraharaha an'izany ary setra fa ny tsy fitandreman'kala tambanivohobavy iny nahalena an'io lobaka ao io ohatran'io ah! Sao heveriny fa serviette fanamainina volo ary nividanako an'iny lobaka iny ho anao? Mahita tsara iny androany. Fa maninona moa ny akanjon'ny sipako no lemandrian'ny volon-dry ry le kiala alika vavy ity a? An? Ray! Aza rohitina toy izany ki ny voloko ry voary fa marary a! Fantatr'ndry moa hoe ohatr'inona ny vidanako an'iny lobaka anaovan'i Setra iny ny takosikosena-ndry amin'io volon'alika-ndry io fotsiny a! Ay! Avotsory ki ny voloko ry voary fa marary a! Tsy faniniako anie ny nandeha ny akanjon'ny sipan-dry fa saika nianjera ny lazony dia izay no nahalena ny lobaka nanaovany e! Tsy raharaha an'izany e! Kely ity fa ny tsy fitandreman-dry no nahatonga an'izany a! Tena miala tsiny ki ry voary a! Ho aiza ny vavan-dry voary e? Ha! Andraso mihitsy aloha hiakarako any ambony any ka! Fatina lobaka kely leny ity avokoa ve dia hiadivana aman'olona ohatr'izany? Namidy daholo aza ny akoho amam-boron'ny rain-dry any ambanivohitra any ry Mihaja a! Tsy mahaleo ny vidin'iny lobaka setra iny a! Importé avy any Allemagne ireny sao heverin-dry fa zaitra tsena ary! Mbola ataovy tratrako anie ndry manatokatona ny setra e! Dorako tapatapahako tsy misy raisiny io volon-dry lava be io! Azafady ki voary a! Hita ndry ity eto be ty! Ity no amboriko io volon-dry io! Tetitetehako amin'ity ny tarehan-dry! Tena mifona akia ry voary a! E! E! Mipetraha tsara ry voary a! Dia apetraho iny ety iny a! Handratra olona eo anie ianao e! Inona koa no idiranao amin'izany e? Sa tara aminy koa ianao? Aza manao izay manafintohina ahy ianao a! Andao hidina any amin'ny salon dia avelao izy e! Anarany itony mba manam-pahaizana nefa manana lohana mpiady an-tsena. Inona akia re ny vavanao o? Teny gasy tsy miverina indroa fa popio ny sofinao rehefa tsy maheno tsara e! Tena miala tsiny akia ry Mihaja fa sendra an'izay vehivavy tsy misy atidoha. Avelanay vetivety aloha ndry fa hidina any ambany zay a. Tsy ilaiko miresaka amin'io koa ianao ry Setra a! Mialà teo ianao. Andao ianao midina hoa dia akombony ny vavanao. Tena mahery fihetsika loatra foara iny ka. Marina tsy miongotr'ongotra daholo ny volon-dohako ny rongitiny teo. Tsy mahafaly azy mihitsy ny fipetrahako ato amin'izy mianaka ato. Raha nampoiziko fijaliana toy izao nipetrahako aman-kavana dia nijanona nianatra vao vita ny bacc. Naleoko lavitra nanampy an'i Dada tamin'ny fiompiana sy fambolena teny an-tsaha dia tsy niakatra taty an-drenivohitra taty. Ary angaha tsy nantsoinao hisakafo atoandro ny mihaza teo ry voary no mbola tsy mivoaka ao an'efitranonareo foana hatramin'izao a? Avelao ho faty noana ao e! Dry! Fa niady indray nga nareo mirahavavy? Io zanakao io mihitsy ry maman no misy toetra. Olona tsy manino tsy maninona azy dia ilany ady sady mbola kasihany tanana koa. Fa nataonao inona tao ambody tao indray moa ilay zanak'olona ry voary a? Manontany anao anie aho e! Nataonao inona tao ambody tao indray Mihaja? Za tsy hamaly e! Ko raha tsy zazakely aho ko baikobaikoinareo amin'izay tiako atao. Asaivo mipetraka tsara fotsiny izy amin'ny manaraka rahefa tsy te hahita angano. Mba manajà olona ry voary fa tsy mitratrevatreva toy io a! Reninao anie io miresaka aminao io e! Mba asio fisainana ihany fa tsy zazakely toa anao daholo akory ny olona rehetra. Efa tsy mahagaga raha ny toetran'io olon-tianao io ry Setra a! Tsy misy fanajana na ny kely aza. Hum! Hahazaka ihany aloha ianao hanambady an'io vehivavy maramara saina io e! Aza mba afanao vavakely a! Moramora ianao sao hamaky lovia eo ka! Avelao anao ry Setra fa mbola ataoko mahalala io amin'io toetra sauvage-ny io a! Ka haninona hono Madame Meva e? Hanorana sa hanavandra? Za aza mba valivaliana a! Hay! Dia sahanao ny mamelaka ahy! Zay ny anao zay! Hum! Tohizo foana raha mbola mitady! Zaza ratsy taiza! Alikanao aho manko ka hisangisanginao a! Lasa koa fa manafintohana ahy nareo mianakavy e! Tena tsara tarehy loatra rangahy iny cousine an'i Voary iny ka. Ataony tsy mahita tory mihitsy aho marina. Toa satriko foana ho any an-tranon'i Voary mba hahita an'ilay endriny mahafatifaty iny. Na i Voary aza gaga mihitsy hoe fa maninona no tamana mamangy azy any an-tranony nefa Taloha mamonjy restaurant foana izay roa rehefa hihaona. Ah, tena babon'ny mihaja tanteraka aho e. Hitako tsy mahazo aina mihitsy izy indraindray rehefa miara-misakafo ireny izay noho izaho diso mandinika azy loatra. Oay e! Raha mba ireny nofiko isak'alina ireny mantsy no tanteraka, angamba dia tena ho sambatra. Eh! Na ahoana ary ianao no izao vao hitako ry Mihaja? Fa taiza foana ianao talohan'ny niarahako tamin'i Voary no tsy mba hitan'ny masoko e? Maninona no efa eo an-dalam-pikarakarana ny mariazinay sy Voary aho vao nahafantatra anao? Eh! Mampitsiriritra loatra rangahy iny sipa iny a! Arakaraky ny hatakatahany amiko no vao maika mahataratara aminy. SF Radio. Tena tsy mampaninona anao tokoa ve ny hifindrako ato amin'ny efitranonao ato ry Nenitoa? Za anie ka misy fotoana ny 12 alina vao matory rehefa mianatra lesona e! Tsy maninona re ry Mihaja a! Ndry hoa aza mihafahafa amiko izany fa ataovy toy ny renin-dry aho. Sady tsy aleon-dry koa ve miaraka amiko ato toy izay hifampitabataba lava amin'ny voary ao ambadika ao? Ie, izay aloha e! Miala tsiny ry Nenitoa fa tena manahirana anao aho sady lasa mampiady anareo mianaka. Tsy misy hadisoan-driaka izany ry Mihaja a! Fa i Voary mihitsy no tsy mahay miaina sady tia tena. Izao fotsiny no teniko amin-dry an! Ie. Mianara ndry tsara fa raha mbola za no eto an, dia tsy maintsy tafita amin'ny tanjona iry indrindra e! Misaotra ry Nenitoa a! Tena hianatra mafy mihitsy aho mba ho tanteraka soamatsara izany. Matoria amin'izay ary sao tsy ampy torimaso eo e! Mbola be dia be mantsy ny raharaha ataontsika sy ndry rahampitso sabotsy. Anjaran-dry ny manondraka ny zaridaina rahampitso. Tondrahana daholo na ny eo an-tokotany na any ambadiky ny trano an! Eny re ry Nenitoa a! Vao maraina be aho dia hifoha hanondraka voninkazo rahampitso. Izay ary e! Tafandria mandry amin'izay ndry. Soava mandry Nenitoa. Roy. Rahampitso akia. Velon-kira mihitsy anie miady izany e. Hay ve ndry ity mahay mihira be ohatran'izany nefa dia manafy talenta ery e. Maninona koa izao raha tsy manaitaitra ohatran'izany? Sady inona koa ny ataon'i Setra aty ambadiky ny trano aty e? Any an'efitranona any ambony anie voary fa tsy aty e! Aa, mba te hiarahaba an-dry akia fa ndry koa dia masiaka a! Aa, ndana ny olon-tianao vonjena ry Setra fa aza manelingelina aty ianao ka! Efa hainao ihany ny hasarotam-piaro ny voary aminao mbola manao fanenena misangy ihany ianao. I voary ve agaga ry Mihaja a! Ndry kosa anie tsara tarehy loatra e! Aiza izy no tsy hialona? Humm ka! Mahafatifaty tokoa anie ndry ity ry Mihaja e! Arediredin'ny fitiavana ndry mihitsy anie akia e! Aa! Aza misakorokoroka ry Setra fa mahasaro-pisaina! Mba misia saina fa tsy sipanao anie ahy e! Ee, aza mamilafila akia ry Malala a! Mijaly anie aho raha atositosiky ndry toy izao foana e! Mialà hoa! Mialà tany ry Setra fa mahatsiravina ka! Mihaja a! Fa inona ity ataonao e? Miala tany ianao fa aza fikirina mafy ohatran'izany aho ka! Mihaja hoa! Mialà hoa! Mialà ianao fa aza manao an-terisetra toy io! Mialà! Eo moa mba horohako kely ny molotr'i ndry ry Mihaja a! Mialà ka! Ay! Iantsoako vonjeo ianao ry Setra a! Ne! Nenitoa a! Vonjeo! Fa inona ity ataonao ry Setra? Aa! Fa loza inona ity nafitsoko ry Setra a! Dia tsy menatra akory ve ianao manery an'i Mihaja hanoroka anao e? Mba misia saina fa olona efa atao raharaha atsy ho atsy mbola tsy maharitra fakam-panahy ihany. Mba ahoana raha hita mivoary teo ireny fihetsika mamoafady nataonao tamin'i Mihaja teo ireny? Amin'izay amin'izay aty an-tranon-drafozana no miadaladala. Aa tsy loza zany kosa ireny e! I Mihaja anie no tiako eo amin'ny maman fa tsy voary zanakao e! Maninona tsara ry Setra? Zany e! Tiako Mihaja, tiako tena tiako! Mitsiriritra azy fatratra aho ry maman ka tsy te hiherika ny zanakao intsony aho a! Oh ry Setra, fa ianao ve adala e? Sao adinonao ary fa afaka roa volana anie ny hanatanterahana ny mariazinao sy voariko Tia mihaja ahoana indray ianao? Aa! Fohano ihany io mariazy io ry maman fa za tsy te hanambady an'io zanakao intsony ah! Mihaja no tiako fa tsy voary. Tsy te hanambady an'i voary zany intsony aho! Hay, fa loza iny ity lazainao ry Setra! Aza manala baraka fa efa akaiky ve ny fotoana vao hiova hevitra ianao e! Ka aleo an'ny zanakao aho ry maman ah! Fantatro anie fa noho za mpanakarena fotsiny no mampifikitra anareo mianaka amiko e! Zany no mampisisika anao mampivady anay sy voary! Fa tsy tia ahy zany ny zanakao fa ny volako no mampangidihidy azy ry maman a! Fohano ihany io mariazy io fa za tsy mahavita manambady an'i Voary zany tsony a! Ok aloha e! Ok aloha ry Setra a! Mieritrereta tsara aloha ianao vao manapa-kevitra. Mba asainy ihany ny efa vita fa dimy taona anie ianao sy Voary no niaraka e! Dia ho ravaina mena fotsiny amin'izao ny fifankatiavanareo hatrizay e! Aa! Efa tapaka ny hevitro ry maman fa tsy mila fieritreretana tsony zany a! Mipetraha aloha ianao fa aza misavoaboaka toy io e! Ary mitenena mora sao reny voary ao ambadika eo izany tabatabanao izany. Inona koa no ren'iny amin'izany eo? Ny radio ao an'efitranony aza tsy ifandrenesana vao miakatra ny tohatra. Za rehefa adiny firy no tonga tsy tsikariny akory hoe efa ato aho. Aoka re ry Setra a! Andao aloha isika mianaka hiresaka e! Mipetraha ianao dia henoy aho. Zava-doza koa ny nataon'i Setra tamiko ankeo iny ka. Marina tsy marin-koditra mihitsy aho isaky ny mieritreritra ny fihetsika nataony teo. Raha izany angamba no tsy hitan'i Nenitoa teo izay dia naolany iny teto aho. Chut! Tsy ho lamboty mihitsy raha iny ka. Efa hanambady afaka roa volana mbola misary adala ihany. Mihaja, efa matory angaha ndry? Ah? Tsy, tsy mbola matory aho ka. Tsy mahita tory aho raha ny marina ry Nenitoa. Noho ilay zavatra niseho tamin'ny maraina ve? Humm, ee. Zao kia, mba misy zavatra saika iangaviako an-dry akia ry Mihaja a. Afaka mihaino ahy vetivety ve ndry? Zavatra inona ry Nenitoa? Zao akia ry Mihaja a. Ee. Marina fa mamoafady sady tsy fanajana ireny fihetsika nataon'i Setra tamin-dry tao ambadiky ny trano ireny. Saingy miangavy akia aza atao fantatr'i Voary ireny zava-niseho androany ireny. Izany akia Mihaja a! Eny ary e! Aza manahy ianao ry Nenitoa fa tsy manana eritreritry ny hitantara an'ireny zavatra ireny amin'i Voary velively aho. Voary rahateo tsy hino ahy mihitsy raha ilazako izany fa tsy maintsy hanameloka foana izy hoe nanadala ny olon-tiany aho. Diso fantatro loatra mantsy ny tsy fitiavan'iny ahy e. Ny angatahako fotsiny dia ny tsy hiverenan'ireny zavatra ireny intsony. Raha tsy izany dia tsy maintsy hampafantatra izany an'i Dada aho. Raha ny amin'izay indray an, aza manandry e. Efa noteneniko mafy mihitsy Setra tamin'ny maraina. Efa nivadivady tamiko izy fa tsy hamerina ny toy ireny intsony. Enga anie ka ho voatazona izany teniny izany ry Nenitoa. Alamino ny sain-dry dia matoria fa aza be eritreritra intsony e. Setra sy voary koa izay angamba efa rendrika be. Ohatran'ny tsy reko misy mivezivezy intsony mantsy eo an-dalantsara ao. Nahalany vary tsara tokoa ve aloha ndry teo e? Ie, nahalany vary tsara ka. Nisotroin-dry daholo ilay rano tao anaty vera nomeko an-dry teo? Ie, fa ahoana? Tsy misy n'inon'inona ka, manontany fotsiny aho. Hatory tsara izany kalakely io rehefa avy eo. Vita ny anjarako ry Setra fa anao sisa. Amin'ny 11 alina aho mivoaka ity efitra ity dia avelako eo nareo roa. Ny mariazin-janako atao afaka roa volana no ambony amiko ry Mihaja ka miala tsiny aho fa tsy maintsy manao an'izao a! Aiza intsony voary mahita lehilahy tanora sady mpanakarem-be toa an'i Setra? Tsy maintsy manao sorona an-dry aho satria izay no tediavin'ilay jiolahimboto io. Mba mitsangàna mandihy re ry Mihaja fa lanonam-panambadian'ny cousine-nao ve androany dia torevaka eo ambony seza eo fotsiny ianao a! Mba mitsangàna mandihy fa tsy ilaozana manabe kibo eo fotsiny. Ka misalebolebo be any ry dada dia kamo be hitsangana e. An? Misalebolebo ahoana koa e? Tsy haiko ry dada. Mety zakan'ny vavoniko angamba ilay loaka menaka be teo. Marina tsy maloloy be mihitsy aho. Izany e? Misotroa rano ary aloha raha maloloy ianao e. Tena tena vao mainka te handoa be ry dada. Andao any amin'ny WC aho fa tena mitady hivoaka daholo izany sakafo nohaniko teo izany ka. Mihaja! Mihaja! Andraso aloha e! Lasa ihany izy marina fa maninona ary iny zanako iny e? Fa misy inona ry Laza no toa mihazakazaka be mankany amin'ny WC ty Mihaja? Ohatran'ny tsy salama izany ilay zanako iny ry Meva a! Tsy zakany angamba ilay sakafo naroso teo fa taraina be izy hoe mavesatra be hono ny vavoniny. Izany ve? Andraso aho raharahako any amin'ny WC any izy e! Tena mandohalika mihitsy kalaky ity mandoa. Fa maninona ry ry Mihaja? Marary aho nenitoa. Fa marary ahoana e? Fa aiza marary an-dry? Tsy haiko fa marary fotsiny e. Mavesatra be ny vavoniko dia te handoa be foana. Miarena aloha ndry teo fa aza tohofana toy io izy fosse septique io e. Ary io fafako ny vavan-dry fa mamaritra be. Tena, tena marary ary nenitoa. Tena tsy zakako intsony ny tongotro. Fa, fanina, fanina be aho. Mihaja! Mihaja! Mihaja hoa! Tena torany ity marina. Avia malaky ianao ry Laza fa torany ity ah! SF Radio. Ee, ahoana hoy ny dokotera ry Meva fa marary inona hono ilay zanako e? Eny tokoa ry maman a! Fa marary inona hono Mihaja? Tena nampisahotaka ny invité rehetra mihitsy mantsy anie ireny zavatra nahazo azy teo ireny e! Ny sakafo narosonay indray aza nolazain'ny olona fa nisy poizina. Tokony tsy nentina tany amin'ny espace temps mihitsy kala kely io fa manimba fety fotsiny. Izao ny mariazin'olona no lasa malaza ratsy hoe nampihinana ny tsy fihinana e nefa izy no efa zatra tsy mihinan-kanina matsiro any. Fa naninona tokoa aloha izy teo e? Ka ka tsy izany anie ry zareo fa. Fa misy inona ry Meva a? Ka tsy marary izany akory hono anie Mihaja e! Tsy marary ve izy dia ho toratorana fotsiny ohatran'ireny ry maman a! Ka efa hoe tsy marary hono izy ko! Ee, ka raha tsy marary ary izy dia naninona fotsiny izany izy ry Meva? Mitoe-jaza izy ry Laza fa tsy marary a! Maninona? Mitoe-jaza? Bevoka roa volana hono Mihaja e, izay no nambaran'ny dokotera teo. Fa loza inona re ity ry lanitro a! Tena zaza alika tsy misy ilana azy ianao. Manala baraka, maivan-doha. Fianarana no atondia taty an-drenivohitra. Dia nanao zaza kely na maika. Mifona re dada. Tena mifona re. Dia mba ahoana izao ny fiheveran'ny mpiara-monina eto ny ditranao, an? Mifona re ry dada. Mifona. Mifona mifona inona e? Tombohako amin'ity angady ity eo ianao. Vita ny fahotana dia hifona. Zaza tsy misy ilana azy. Iza izao ny rain'io zanakao io? Manontany anao nge aho. Iza ho an'ny rain'io zanakao io? Tsy fantatro ry dada. Satria maro loatra ny lehilahy niaraka taminao tany an-drenivohitra tany dia tsy hainao intsony izay tena rain-janakao a! Tsy marina izany ry dada. Tsy mbola nandoto ny tenako tamina lehilahy izany aho na indray mandeha aza. Hum, sao heverina fa zazakely ary aho. Tsy nandoto tenako ny bevoka ry kiala kely ity a! Zaza mba hodiana adala a! Tena marina izany ry Dada. Tsy mbola nandika ny teninao izany aho. Dada, sipasipa izany e, tsy nataoko tany e. Ka avy aiza ary io zaza ao an-kibonao io e? An? Avy aiza? Tsy haiko re ry Dada fa ny fantatro fotsiny dia tsy naditra izany aho. Efa tratra amin'ny ratsy natao ity mbola be fandaingana ihany. Zao dia zao a! Dia raofy ny entanao fa tsy te hahita anao eto intsony aho kiala kely ity a! Andray kosa ry dada! Fanajako ny tenako fotsiny tsy nibedesako anao tany amin'ny nenitoanao sy nitondrako anao nody taty Soavinandriana taty fa raha ny sitrapoko efa tany ianao dia efa nariako! Manafintohina aho. Zao ny vokany rehefa fiandrakandrana loatra. Fianarana tsy vita, ny kibo ny bontsina. Raofy ny ataonao dia lasa ianao mandeha hoa a! Dada, inona no ataoko mba hanaporofoako anao fa tsy nadilo izany aho tany an-drenivohitra tany a! Efa porofo mitohaka amin'ny teny izao ry fialakely ity ka tsy hitako izay mbola porofo tadiavinao mihoatra ny efa hita maso hoa! Mazava aminao izany? Tsy tongatonga ho azy tao an-kibonao akory io zaza io fa matoa io tonga tao dia Ny raha nanamboatra. Dada! Raofy ny entanao dia lasa ianao mandeha. Sa mbola tianao ny hidarohako anao amin'ity kifafo ity, a? Aleo mandeha dia zakao irery ihany ny vokatry ny hadalanao fa aza mitonatonana aty amiko aty intsony. Mifona aho ah! Ah! Tafapetraka amin'ny villa tsara tarehy ihany aho ity ny farany marina. Hum! Vao vita ny mariazin'i Setra sy Voary dia nentin'izy mivady nifindra hatrany niaraka tamin-dry zareo tany Andranomena fa tsy nijanona tany Ambohimangakely intsony. Hum! Manam-bintana ihany aloha kiala Voary nanambady an'i Setra e! Izany no saika hanary jokera teo. Raha tsy niady mafy aho raha dia tena votso ilay Carlin. Voary koa nihanahana loatra. Saika lasa ny aza raha nitaveravera teo an! Fa mba nanahoana koa ary izay ilay mihaja e! Tsy efa telo volana izay ny kibony? Hum! Raharaha koa ny mahazo an'iny zaza iny. Iza no nanam-po hoe bevoky kialakely iny taorianan'ireny zavatra ireny? Eh! Malahelo an'i Mihaja ihany aho saingy tsy afa-manoatra e! Amiko dia izay hahasambatra ny ankohonako aloha no ambony, izay vao ny olon-kafa any. Ka na iza na iza tondra takaitra dia tsy vakiako io. Ody ry maman a! Ody ry maman a! Avy indray ilay adala be ity. Ody ô! Isaky ny mamomamo izao dia tsy maintsy mitonatonana aty amiko aty foana. Eh, maman a! Maman a! Maman a! Voay aho e! Tsy mifidy lera andehanana aty amiko aty mihitsy fa na andro na alina dia mandrebireby. Mandreraka mihitsy izany raolona a! Vadiny eo ambony rihana ao tsy eritreretiny fa izaho foana no korontanina ato. Ô ry maman a! Voay aho ry maman a! Andraso vetivety fa ho avy e! Oadray! Ela be rangaha nareo le! Efa adiny firy ve rangaha le bandy mandodona? Zao vao vohainareo ny trano! Ampidiro aloha ny bandy fa reraka e! Fa ahoana indray ity mamy be ity ry Setra? Reraka! Ne! Rehefa mamo aho dia mamo fa tsy misy hoe ahoana na ahoana Rabôfy a! Ary omeo rano aho aloha fa mangetaheta be a! Maina be mihitsy ny tendako. Ndraso, hum, ndraso ary angalako rano vetivety ianao e. Ty. Sotroy miadana fa very amin'ny tapis fotsiny. Inona ny irarahiako an'izany na mihoso-potaka aza ny tapis anao e? Hein? Rano misy fanananao na dia kely aza. Ndray! Tsisy. Mpihinana fotsiny ianao ny eto fa tsy tompony Rabovy a. Za no mpadidy eto. Tsy misy afa-tsy za, za rery ihany. Mazava a! Hum, mba asio fanajana kely ihany ry Tsetra fa rafozanao anie aho fa tsy mpiasanao akory e! Rafoza? Fa angaha raha hoe mipetraka amin'ny tranonao aho dia azonao tevatevaina toy izao? Ary esory eto ambony latabatra eto ny tongotrao fa mahatsiravina! Voary ve? Lehilahy sauvage! Mba efa fantatr'i Voary ve izao hoe lasa aty amiko aty ianao io? Na fantany na tsy fantany tsy rarahako Rabôfy a! Hein! Sady tsy reveko e! Tsy reveko mihitsy rangahy iny zanakao iny a! Tena tsy reveko iny e! Adala angaha ty? Ny renin-janako no ilaiko fa tsy iny. Azonao ve izany Rabôfy a? Tsy iny ny renin-janako. Mihaja ny ilaiko. Mihaja ny ilaiko mazava. Mba moramora ity vavanao ry Setra sao henon'ny olona any ivelany any a! Tsy vanona ianao Rabovy a! Olo tsy vanona ianao! Ianao no tena nampijabaka ahy! Tanteraka ny fanirianao satria nanambadibady mpanan-karena voary zanakao. Fa za, za? Za enjehin'ny eritreritra satria nanolana zanak'olona. Moramora hoa ianao fa henon'ny voary eo anie izany e! Zay le marina. Tsy rarahako ramatoa ty a! Tsy rarahako na henony aza satria za no marina zany. Nanararaotra zanak'olona namotika ny ho avy mihaja noho ny filan-dratsiko. Izy aza zao vaky saina mieritreritra hoe iza rain-janany? Tamin'ny fomba ahoana no nahabevohoka azy? Nefa izao zary akory fototry ny afo nanimba ny hoavin'ny ray manontolo. Mangina hoa ianao, hampidi-doza eto ty ma. Eh, tsy rarahako a, tsy rarahako fa avelao re tany re an-danitra ny heloka vitantsika sy ianao ramatoa ty a. Aleo mihitsy ho fantatry ny zanakao fa mpamosavy malemy ianao! Ah, zay! Ianao no nandrisika hanao an'ireny fahotana mahafaty ireny! Ianao no namporisika hanolana an'i Mihaja! Eh, ianao no tena olon-dratsy ry maman a! Tsy vanona ianao e! Tsy vanona! Tsy vanona ity le olona! Mangina hoa ianao! Io e, tsy vanona! Mangina ianao! Taperiko eto ny an'ity androany! Tsy azo tenenina moramora mihitsy hoe mangina fa mbola be saina ihany. Oay, oay marina tena miakatra ny masony. Aza hitako re ry Andriamanitro. Andraso hoe tsapaiko ny fony. Tena maty ity, tsy miaina intsony. Namono olona, tena nahafaty olona. Maty ny vadin-janako, tena maty. Fonosiko eo amin'ity drap-andrianako fotsifotsy ity fotsiny rangahy io razana io aloha dia ataoko ao amin'ny douche ao a! Rahampitso an, hita eo izay hanaovana azy. Izao no lehany rehefa lehilahy maivan-doha, tenenina moramora tsy mihaino ka. Aiza no tsy ho fatifaty amin'ny tsisy dikany? Humm. Ary maninona moa raha levona ato ambany gorodona ato ilay Carla io e? Ah, izay izao mora kokoa noho ny mitondra an'io razana io mivoaka any ivelany any. Nefa tsy hamofona be io rehefa ela ny ela. Ahoana re no ataoko e? Aleo rangahy alevina ao ambany gorodona ao a, etsy akaikin'itsy WC itsy a. Lavahana lalina tsara fotsiny an, dia amin'izay tsy miakatra ny fofom-paty. Aha, aleo izay no atao. Aiza moa ilay angady? Hay ilay nanamboarako zaridaina iny. Fa tsy nijanona natory tato aminao tokoa ve setra omaly alina ry maman a? Ny gardien anie ka niteny hoe nivily tato aminao hono izy omaly alina ary tsy nivoaka tato mandra-maraina e! Efa miteny anao aho ry voary fa nitsirika nijery kely ahy fotsiny izy iny alina iny dia lasa fa tsy nijanona natory tato izany a! Koa tsy nisy olona nahita ny nivoahany tato aminao? Ha! Matory am-pitoerana fotsiny izany ny gardien-nareo amin'ny alina matoa tsy nahita nivoahan'i Setra tato amiko. Dia lasa aiza fotsiny ary ny vadiko ry maman a! Efa amin'ny 12 atoandro anie izao e! Dia taiza izany izy no natory alina? Tsy haiko re ry vadiko, za ve no mpiambina ny vadinareo a! Antsoy amin'ny findainy izy sao mba efa any am-piasany any. Efa niantso ary maman fa tsy mandeha ny findainy a! Efa impolo kely aho nanandrana niantso azy teo fa tsy nahazo azy mihitsy. Humm! Ka tsy fantatro izay misy ny vadinareo ry voary fa za no rebirebena eo a! Ary ndehana an'izay mivoaka any fa pirina trano aho. Fa nankaiza ary Setra? Tsy mba fomba mihitsy izao tsy mampilaza izao rehefa tsy mody e! Amin'izay tsy mitondra fiara. Telefaonina koa tsy mandeha. Sao dia mba nendahan'olona any ivelany any ary iny? Ny gardien mantsy nilaza fa mamimamy izy tonga teto tamin'ny maly alina. Aza hitako re Andriamanitra ka maty atatatra any ilay maditra lahy iny. Mampitebiteby mihitsy izany raolona a! Andeha hampandre ny mpitandro filaminana rangahy sao dia maninomaninona any iny ka. Mba mangataka ramose fanoana. Ramose? Mba mangataka re fa mahantra e! Eh, madama a! Madama ô! Madama a! Miangavy re mba omeo vola na dia ariary zato fotsiny aza e! Efa roa andro anie aho tsy nihinan-kanina e! Miangavy re e! Eo moa madama a! Andray! Tena natosiny fotsiny aho. Tena mangidy loatra kosa aho e. Tena tsy zakako intsony. Maninona no dia ampizakanao mafy toy izao Andriamanitra? Manilikilika sy manositosika avokoa izay olona sendra ahy. Raiko nanary ahy. Tsy mba nitady ahy akory fa nahafoy ahy tanteraka. Ataoko ao an'ity zaza telo volana an-takiboko ity. Aiza ny tany alehako Andriamanitra ô? Aiza ny alehako e? Maninona ny heloka tsy fantatro no anasazianao ahy a? Tena mijaly e. Mijaly aho. Ah? Oay! Maty aho! Mama! Loza marina! Tena voahitsako ilay olona. Aza hitako ka maty izy teo. Za koa moa miasa saina loatra dia tsy hitako akory izy niampita teo ko. Aleo aloha hivoaka ny fiara dia jerena sao dia hanaovan'ny olona fitsaram-bahoaka eto ka. Enga anie Andriamanitra ka tsy maty izy teo. Hangovitra hatramin'ny tongotro marina. Oay, tena mihosin-drà be ilay olona. Ary tovovavy anie izy izany e. Oay, mihaja! Kay! Kay! Marary ny lamosiko. Manaintaina be. Maty aho mama. Tena marary be aho. Kay! Aza ahetsiketsika akia fa vao may anie io marary be e! Aha! Voary. Fa maninona koa ndry? Fa aiza azany? Aty amin'ny hopitaly akia ndry a! Maninona? Niampita tampoka ny arabe ndry dia tsy hitako dia voadonako tsy nahy. Voadona mafy hono ny lamosin-dry hozy ny dokotera. Izany ve akia? Fa maninona aty amin'ny ville kay ndry nefa ny Soavinandriana Itasy no mipetraka e? Amin'izay ny akanjon-dry maloto be sady maimbo be mihitsy. Raha tsy nisy vola aloha taty amiko nikarakarana an-dry an, nividanina akanjo sy savony nidiovan-dry dia navelan'ny dokotera teo ndry. F'inona marina akia no ataon'i Mihaja aty e? Noroahan'i Dada akia taorian'ilay zavatra nitranga taorian'ny mariazinareo iny dia tsy nahita naleha aho. Saika ho any amin'ny nenitoa Meva tao Ambohimangakely aho fa tsy hitako tao intsony izy fony aho tonga tany. Laharam-pindainy nefa tsy tadidiko. Ny telefaoniko tavela any amin'i Dadan'i Soavinandriana. Dia izao mirenireny izao e. Efa iray volana izay. Quatre amis mivelona amin'ny fangatahana an-dalambe sy ny potika any anaty taban-jordira. Mba loza koa izany e! Ka i maman anie akia tsy mipetraka any Ambohimangakely intsony e! Miara-mipetraka aminay sy Setra eny Andranomena eny izy amin'izao. An? Hay ve e? Setra koa ny akia tsy hita efa hatry ny omaly alina e! An? Tsy hay na maty na velona fa tsy mbola nanome vaovao ny mpitandro filaminana hatramin'izao. Izany koa akia no tena mampiasa saina be ahy dia tsy nahitako an-dry niampita ny arabe teo a! Humm! Izany ve akia? Tena mampitebiteby akia! Niantso an'i dadan-dry tokoa aho sao gaga ndry mahita azy rehefa avy eo a! Efa an-dalana hono izy mantsy. Izy ary kia nandroaka ka ahoana inona moa izay mahazo ahy eto? Na maty aza aho mety tsy hitomany akory izy angamba. Aa iza miteny an'izany kosa ndry e! Tsapako nitebiteby be mihitsy aza izy teo natsokoko. Fo tezitra fotsiny akia ny azy fa tsy mahafoy an-dry izany dadanareo a! Humm! Hanimba ny fiainako mihitsy kia ity vohoka tsy fanta-piaviana ity a! Fa tsy fanta-piaviana ahoana akory Mihaja fa tsy ny sipan-dry tany ve no nahabevoka an-dry a? Tena fahotana mahafaty ren'Andriamanitra akia ry valo fa tsy mbola nanao sipa izany hatramin'izay naha olona ahy sady tsy mbola niaraka tamina lehilahy izany koa aho. Dia nilatsaka taiza fotsiny aza izany ny zaza tao an-kibon-dry e? Nilatsaka avy any an-danitra? Ka tsy mbola nanome ny fahadiovako an'iza n'iza ary voary a! Sopatr'olona izao amiko matoa tsy fantatro ny nahatongavan'io zaza io tato an-kiboko. Dia sopatr'iza anefa e? Sa za niverin-dry fa nisopatra an-dry satria za no nankahala an-dry indrindra tao an-trano tao? Aa tsy haiko kia! Aza kitako tain-dry koa aho fa marary ny lohako. Efa hitsahan-dry amin'ny fiara mbola ketoketohan-dry eo ihany koa. Hay, azafady akia. Hay tokoa moa ndry olona marary. Fa izao tokoa akia ry Mihaja a! Inona indray e? Vototra any akia ilay zaza tao an-kibon-dry e! Maninona? Voadona mafy loatra akia ndry tamin'ilay accident teo dia afaka ilay zaza. Tena, tena miala tsiny akia. Haa ndray akia e! Dia misaotra indrindra ry Voary nampiantrano anay mianaka ato amin'ity tokantranonareo setry ity a! Aza matahotra fa tsy hanararaotra ny fiantranao akory izay mianaka fa rehefa mihatsara ny fahasalaman'i Mihaja ary sitrany iny lamosiny marary iny dia miverina mody any Soavinandriana ihany izay mianaka. Dadatoa koa o! Ka na hijanona ato amam-bolana aza nareo tsy olana fa aza mihafahafa ohatran'io ianao e! Ny trano malalaka fa tsy hoe mamorona ny tsy misy akory. Miteny ihany aho sao manelingelina anao sy ny vadinao ny fijanonanay maharitra ato ko ny hava-tiana ange hono mantsy tsy iaraha-monina e! Tsy adala ange ny Ntaolo raha miteny an'izany e! Aza mampiasa loha ny amin'izany ianao ry dadatoa Laza a! Ataovy toy ny hoe any an-tranonareo aty. Sady setra koa anie tsy io e! Nareo mianaka zany no mba manala fahanginana anay sy maman ato. Fa hono tokoa a! Fa lasa aiza tokoa ity vadinao ry voary no tsy hita mihitsy a! Tsy haiko re ry dadatoa a! Mety nanaraka vehivavy any angamba izy. Efa folo andro anie izay izy tsy nahenoam-baovao e! Zany ve ry voary? Ary sao nisy zavatra nahazo azy kosa ary? Inona ny hahazo azy eo ry dadatoa a! Mino mihitsy aho fa nanaraka vehivavy ihany ilay tsy manjary iny. Mahaditra anie iny vadiko iny ry dadatoa e! Mbola tsy mpivady aza izay dia efa nampirafy ahy iny ko. Ko inona no mbola nanambadianao azy ry voary? Maman no nanesikesika anah hanambady azy e! Setra rahateo olona manana ny maha izy azy sady mpanakarena ka tsy foin'i maman ny hisarahako taminy. Hum! Manary joker hono aho raha misaraka amin'i Setra. Hum! Mba hafahafa koa izany foto-pisainan'ny mamanareo izany ka! Eh! Fa aiza tokoa aloha mamanareo sy Mihaja teo e? Lasa any ambany any zareo teo e! Efa tsy andrin'i maman mihitsy anie izay hivoahan'i Mihaja ny hopitaly hitondrany an'i Mihaja ao an-tranony ao e! Be geste koa anie i maman iny ry dadatoa e! Jereo tsara anie fa tazominy ary hitoetra aminy ao izao Mihaja mandra-pandehanareo e! Dada! Ahoana izay anaka? Any amin'ny nenitoa any ambany hono aho matory fa aiza ny entan-keliko entiko hidina any? Hitanao izany e! Hum, mila hanataka tatavia mihitsy izany fahaporetana izany marina ka. Nefa kamo be hitsangana eto am-pandriana eto. Mamakivaky couloir maizina be koa ilay lalana mankany amin'ny WC an'i Nenitoa dia tsy mampazoto mihitsy ny handeha any. Nefa tena haporitra anie aho izany e. Marina tsy hipipi am-pataloha eto aho. Otry, nenitoa koa miherotra be tsy misy hatoriana mihitsy. Mahatilo mihitsy izany sofiko izany ka. Andeha hialina hipipi aho fa tsy tanako intsony izany ka. Aiza moa ilay lampe de poche teo? Tiany kay ka. Ary aleo mitsaitsaika moramora sao hanaitra an'i Nenitoa eo. Ny andro koa ity vao misasaka. SF Radio. Tena saika tsy tody taty amin'ny WC aho marina. Ary aleo hiverina hatory amin'izay fa efa afaka mavesatra. Dry. Fa naninona vetivety teo koa ity lampe de poche ity? Toa tsy mirehitra intsony. Shh! Fa naninona koa ary ity e? Shley ity e! Tsy maintsy handrehitra jiro ao an-dalantsara ihany izany ko. Izaho nefa tsy te hanaitra an'i Nenitoa amin'ity jiro mazava be ity. Ohatra e! Hafahafa koa ity gorodona manandrify ny WC ity izany a! Ohatran'ny vaovao izany ilay planche sady mievotrevotra be. Ary tsy mifanjika tsara akory anie izany e! Jereo, vao hitsahana mafimafy dia miainga. Koa na ny tanako aza ve tsy hahala an'ireto planche ireto? Humm! Mba nanao zara fa vita koa izay mpandrafitra nanao an'ity ka! Oay marina! Tafatsolobaka any ambany gorodona ny tongotro havanana! Andriamanitro ô! Miraikitra ny tongotro! Tena tsy afaka! Ahoana re ity e? Aleo aloha ingain'ireto planche manodidina ireto ka! Mamotaka be koa ilay tany ato ambany gorodona ato. Zay, zay fa afaka. Tena raharaha ity. Feno fotaka ny tongotro marina. Ah, ary inona koa ity lamba fotsy mitrangatranga ity? Andraso e. Inona koa ity? Andriamanitro! Toa faty! Fa, fa, faty feno molotra! Ah! Sendra! Ah! Inona moa ny ikarokarohan'ilay kala vavy ity ny zavatra any ambany gorodona any? An? Miala teo ty haingana! Miala teo malaky! Matiko ity androany. Mifona re ry nenitoa a! Mifona re! Tsy hitako izay hisavasava tena any ambany gorodona any. Faty efa voalevina ko mbola fongaron'ity ihany. Ataoko milevina eo akaikin'io faty io tenany io. Tena mifona re ry nenitoa, tena mifona e! Eo fa tsy hilaza amin'iza na amin'iza ny zavatra hitako tato aho. Adala angaha ity? Ny maty ihany ranona no tsy miteny a! Izao no alehany rehefa be kitikitika. Aiza ilay tadina rideau iny amin'ny tena? Mihevitra teo akaikin'io jiolahimboto io tenany io. Oka re ry nenitoa a! Mifona re! Mifona! Mifona mifona inona e? Eo ny sahaza an'ity. Levona eo akaikin'ilay tsy manjary io. Raha tian-dry ho fantatra koa dia io lehilahy mivoa-kolotra io no nahabevohoka an-dry. Maninona? Ndry koa ve lalodalofana e! Setra hoa ny rain'ilay zaza afaka tao an-kibon-dry. Maninona? Io lehilahy io no nanararaotra an-dry tao anatin'ny torimason-dry ry kalan'ity ah! Ka nahabevoka an-dry tamin'ireny fotoana ireny. Hazavao tsara ry nenitoa fa tsy azoko ah! Tetika efa vita lamina izany ry Mihaja ah! Saika tsy nety hanambady an'i Voary mihitsy ilay alika lahy io fa hoe tian-dry hono izy. Voatery aho noho izany nanao sorona ny fahadiovan-dry mba tsy hahafoana ny mariazin-janako. Tena vao maika tsy azoko ry nenitoa a! Zao ry Mihaja a! Za no nanisy fanafody fampatoriana ny sakafo nohanin-dry ka nahafahany setra nanararaotra an-dry a! Andray! Nahalany vary tsara tokoa ve aloha ndry teo e? Nahalany vary tsara ka! Nisotroan-dry daholo ilay rano tao anaty vera nomeko an-dry teo? Ie, fa ahoana? Aa, tsy misy n'inon'inona ka, manontany fotsiny aho. Tena olon-tsy vanona ianao ry nenitoa a! Tsy vanona ianao e! Hay ianao no rangory fototry ny afo nanao ankasiparana ny fiainako! Tsy nisainao akory ny fijaliako nandritra an'izany nitondra vohoka ireny. Ratsy saina ianao ry nenitoa a! Nenitoa a! Dia inona koa izao no namonoanao an'i Sitraka an? Saika hilaza ny marina momba ny nanolanana an-dry izy dia novonoiko ary naleviko ao ambany gorodona ao. Avia amin'izay tena aty, fatorana efa ela be izany ka! Mialà tany ramatoa ity a! Aza manohitra ry kalakely ity a! Aza manohitra hoa! Mialà ianao, mialà hoa! Kay! Manaikitra! Kay! Maty aho tanako! Kay! Miverena aty tena ry Mihaja! Aiza ny lakile an'ity varavarana ity? Tsy afaka maka azy eo ndry fa aty amiko ny lakilen'io varavarana io e! Tsy mivoaka velona eo izany ndry raha mbola za koa ny za! Inona re nataoko Andriamanitra ô? Tena matin'ity eto aho. Inona re nataoko e? Sa toraka eny amin'ity latabatra salatsala ity? Nefa ity ve ho zakako? Lamosiko mbola marary. Serako an'io rangahy ilay mpamosavy tsy fanio fa izay alehany any alehany a. Fanavotan-tena ny ataoko. Inona matoa ity ny anao tatazo a! Ay! Ay! Vaky ny lohako e! Vonjeo fa mandeha rà ny lohako e! Ay! Tena mipika ny lamosiko. Maty aho. Dia tena tapa-kevitra ny handeha hody tokoa ve izany nareo mianaka ry dadatoa? Ee. Andeha izay ry voary fa mangatsiaka ny akaninay a. Dia avelanareo irery eto aho izany e. Tsy misy ho namako intsony anie izany eto e. Maman gadra. Setra moa efa lasa korazana. Dia ho lanin'ny trano ato aza amiko. Mamangivangy an-dry eo foana akia izay ry voary rehefa malalaka a. Fa izao aloha tsy maintsy mody any Soavinandriana izay sy Dada. Tsy maintsy mijery ny tanànanay izay. Mba mijanona akia ry Mihaja fa etoako hatramin'ny farany ny fianaran-dry a. Aza matahotra fa tsy hanao toetra tsy zaka amin-dry izany intsony mihitsy aho. Te hanonitra ny tsy mety vitako tamin-dry aho. Mba mijanona moa akia. Hum. Tsy tamana amin'ity trano nahitako film horreur ity kia ry voary a! Miala tsiny a! Nisy faty nilevina anie kia tato sady saika namoizako ny aiko e! Miala tsiny kia fa tsy mety amiko a! Sady za koa tsy mazoto hianatra izany intsony. Reraka aho. Reraky ny miady aho. Mihaja, vao 18 taona ange ianao dia milaza ho reraka sahady ve? Fa angaha ianao tsy te ho ingénieur indray ka? Any amin'ny andro fahanteranao ianao vao afaka miteny an'izany reraka izany ry Mihaja a! Aza andalovana fotsiny ny varavarana misokatra ho anao toy izao, sady te hanampy anao ange io rahavavinao io anaka e! Tsy mba mampalahelo anao ve izy mitalaho ny fijanonanao? Izay toa fo mpamosavy sombinaiko fa sambatra izay mahay mamela heloka. Ny fitiavana no lehibe indrindra ka aza mandrafy fihavanana e! Mba mijanona akia ry Mihaja a! Eo moa akia, mba miangavy akia. Eritrereto tsara izany anaka. Mijanona akia moa. Eo ary fa hijanona aho e. Tena marina? Eny hoa. Oe! Misaotra akia zandriko vavy a! Eo mihitsy aloha ndry fihiniko mafy be. Ay! Aza fihina mafy be ohatran'izany kia fa marary ny lamosiko ka. Tiako anie ity rahavaviko ity e. Hehy, zaza nampijalian-dry foana taloha. Ndry koa, zavatra efa taloha kia izany fa tsy manao an'izany intsony aho. Ao fa ataoko daholo izay mahafaly an-dry rehetra. Eny indray ary ko, misaotra akia zoky malala. Nareo reto koa rankizy dia mampihomehy mihitsy ka! Ohatran'ny zazakely marina mafy e! SF Radio. Ankazomparana. Tantara mitohy ny soratan-dRavaky ny Aina Randrianarivony, novelomin'ny tapa-pilohany, Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Niravo, i Volonatiana Rajoelisoa ary Louise Ravelosoa. Nandray feo, Mintiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, tapa-pilohana.